Andriamanitra, fa angaha hoa ianao tsy afaka makatsy mangingina etsy dia mba miteny, rehefa tena misy anona amizay zay vao makany amle pasteur hoe pasteur zao efa niezaka ny ohatr'izao ihany aho fa zao dia ohatr'izay koa nefa mivavaka, tsy hoe za za tsy miteny hoe manaova an'ity teneniko ity a, fa za hoa mpanao an'izany amizao, za zao rehefa miteny hoe Jesosy a mila costard aho fa hanompo anao aho, amen, amen hoy za dia lasa mandehandeha, lasa matory. Azonareo? Efa henony ange izay e! Dia aza manao an'izao intsony hoe, Jesosy a, amin'ny vola izay fa mba, ay ay ay, mbola misy mba, dia tsy omeny aloha ilay izy. Fa tonga dia hoe, Jesosy a, omeo aho. Tapitra ilay izy, dia miteny an'izay, Jesosy a, misaotra fa efa nahazo aho, na dia mbola tsy eo aza ilay izy. Efa misaora sahady. Dia, fa ianao isaky ny tehatehaka, Jesosy a, ilay costard e! Le ko, fa etsy hoe misy olona mitany manana costard le tedavinao de hoe ohatrin'io mihitsy le izy nge Jesosy e! Farany ianao a zoen'i satana ianao a, farany ianao a hangalatra, fa teny ianao de efa henon'i Jesosy, mampatsiahy fotsiny ianao hoe Jesosy a, le vavakako iny e, zay fotsiny. Azonareo? Zany, za tsy miteny hoe ianaro fa zany zany mba terme-ko am'zao e, entiko miaina am'zao a. Dia izany no mba ianarako. Dia gaga be izany an, Maihol, gaga be ny olona mahita anah hoe, oay, ary toa lasa ny ny tsaratsara, ny niova, tena afaka ilay zalahy ity. Satria izaho vao miteny olona dia hoe mahery ny rà-ràn'i Jesosy. Izaho mantsy izany no filohan'ny MRJ. Ny MRJ an, mahery ny ràn'i Jesosy e. Dia izay moa izany ny fifampiresahana ambany pasteur e. Io ràn'i Jesosy io tena tsy zakany io. Ràn'i Jesosy a, fifankatiavana. Dia ilay finoana anatinao dia ilay Fanahy Masina tsy hoe tsy tian'ny devoly io a! Za mantsy mahita rehefa ilay miala ireny ilay avy atao délivrance dia mba miala ohatr'izao ilay devoly dia mitady amin'ireo olona ireo dia marina ilay tenin'ny pasteur hoe dimy maninona dia dimy inona moa? Za zao tsy hiteniteny eto fa raha vao miteny aho zao dia misy hiteny hoe sao dia za ilay misy an'ilay fa za zao hoe dia rehefa mijery ohatr'izao amin'olona izany hoe tsy haiko aloha izay fizizenareo an'izany na hoe mbola misy inona na misy inona fa ilay izy tonga dia tsapako hoe Ny ndry zao a, zao ny andehanany ato. Dia zay zavatra anakiray zay a, misy an'izay daholo rangahy tsika, satria tsika efa an'i Jesosy a, misy daholo fa tsisy hoe tsisy sy misy zany, fa aoka mba hivavaka marina ny andehanana, fa tsy mivavabavaka, fa hoe mivavaka, fa Andriamanitra mahafantatra ny ao anatin'ny fonao ao, fa tsy hoe isaky ny misy problème foana vao, tsika angaha ny hatrany milaza miteny tsisy foana e. Na dia efa mihinam-bary ara, tsy, reo vao teny tsy, tsisy, aza miteny azany tsisy zany fa ataovy hoe mandalo, Jesosy a, mandalo aho zao, mandalo, mandalo ange io e, mandalo fotsiny fa raha vao miteny ianao hoe Jesosy a, tena tsisy vola e, tonga dia manaraka an'izay koa ilay izy hoe tsisy, fa Jesosy a, mandalo indray izay amin'izao fotoana izao a, efa mino aho fa rahampitso aho na rehefa avy any aho dia efa omenao, raha vao izay no ataonao a. Dia demain na rehefa avy any ary dia efa oh dia ity sa ilay any dia ananan'olona trosatrosa kely eo dia maneno dia tsy raisiko io Jesosy telephone io mana hum Jesosy a za mantsy zao mampianatra indray satria za le teo dia miteny anao hoe Jesosy a io Jesosy a omeo tolo-tsaina ahy fa hiresaka aminy dia amen'i Jesosy ange ianao e fa aza matahotra an'izany hoy izy pasitera hoe iza le nijoro vavolombelona le hoe sokafako ny baiboly dia le izao ny hitako. Za za aloha tsy za zao mbola tsy pasteur fa tsy mi-juger a! Fa hampianatra kely fotsiny. Dia raha ohatra izany zao hoe sokafan'i se ilay baiboly dia fahafatesana no hita tao, dia tsy izy ve? Dia nakatona indray dia alao aloha e! Tsy izy ve? Alao aloha ka! Hoe sokafana ilay izy dia hoe amin'izao andro izao ny fahafatesana dia izy io ha! Tsy izy io ka! Aleo aloha ato. Dia indreo vao mahita hoe amin'izany fotoana izany dia hisy vola. Ito no izy kay. Tiako tenenina hoe lasa kilalao ilay izy avy eo. Fa rehefa manao an'ilay ohatr'izay mety ilay izy. Tsy haiko fa satana mantsy manao anay an'izany fa rehefa manao an'izay hafa mantsy ny anao ianao efa mba hoe misy ilay hosotra dia rehefa ilay manao an'iny ianao an dia tena i Jesosy mihitsy no tonga dia manoro hoe Ao le teny a, dia ao anatin'ny aninao. Indraindray izy, indraindray izy ampitany aminao hoe ao amin'ny Matio toko izao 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 izao. Na hoe ao amin'ny anina toko izao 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 vakiana ary ao amin'ny anina manao an'izao. Fa indraindray ho'a tsika manao an'izay hoe hivoaka ny trano dia hijery kely aloha hoe ahoana raha mety ho ça va ve le trosa any? Vao may ary le izy mihemihempana be ary tsy hahita tsy hahita an'le resaka diloilo iny intsony mantsy ny ao anatin'io ao. Tsy hahita an'le Elia iny indray le hoe diloilo. Tady amin'iny mantsy no tena. Lasa inona ilay izy? Lasa loto, loterie ilay izy, lasa tsapatsapa ilay izy sisa hoe io izany no teniko io. Aza manao an'izany hoa fa io a vavaka ianao dia Jesosy omeo teny a dia amen'i Jesosy anao ingahy io e, ao amin'ny anara dia vakio fa izy ilay izy. Tsy hoe manakiana, za zao be dia hoe tsy manakiana ianao hoa za fa ohatry ny nahaino an'izay aho hoe dia nosokafako ilay baiboly a dia izay ny teny tao. Dia hanao an'izany daholo koa mantsy ireo hoe sokafako ilay izy a, dia fahafatesana dia tsy izy, dia sokafana ihany a, dia mbola izay ihany, sokafana tsy izy. Fampianarana kely tsotsotra ilay izy. Dia ny anaboriboriako anazy dia ny amaranako anazy a, dia hitanareo, za tsy menatra izany aho, satria hitanareo ireny nifiko ireny e, mpitia mahay olona ireny. Mahay olona manapotika an'ireny satria le misy fotoana le mihetsika ianao a de tsahany mihitsy fa kitsahany ao de tsy maintsy miaritra ianao ko te ho afaka hitsahany ao ianao a de mikapoka amin'ny tany ny nify io a de tena miparitaka mihitsy ny nify de rehefa conscient ianao de mitady an'le nify hoe reto de hoy izy hoe izy io zany ato amin'ity fiangonana ity a tsy izay indray fa mihitsana ho azy. Dia miala ho azy daholo amin'izay izy, miha marary an! Hitanareo, ohatran'ny hoe efa misy fotoana aho te ho any Chine hono hanamboatra nify, ho any ananona, fa tsy lasa fa ato foana. Dia ohatran'ny hoe za zany tsy menatra n'iza n'iza hiteny hoe zao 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 zao, aa ireny ilay izy dia zao koa. Fa io rehefa mijoro vavolombelona hoe tsara be io dia ho gaga mantsy mahay olona hoe tena araka ny lasa miova. Miteny mantsy izy amin'izay fotoana izay tena niova lery, tena lasa ny nifiny aza lasa nanina, lery tena ohatran'ny costard be, fotsy ambony ambany, ahoana? Aoka tsy ho gaga anefa antsika rehetra rehetra, mendena nareo, za ange tsy maninona e, za ange tsy miasa saina e, ny anah vao mipetra, vao misy olona mipoitra tonga dia fantako hoe zao hum misy devoly io fa fantako io. Tonga dia miala fa fantako daholo mantsy le rôle satana fa ianao amin'izao a! Hum! Zay no teneniko amin'i Pasteur, Pasteur, Pasteur mandray anah io a! Zay isak'alina mitetiky ny hamono an'i Pasteur, Pasteur Isidore iny, tsy inona no narahiko anareo e! Tsy norarahanareo a! Ataovy daholo izay ataonareo. Ataovy daholo izay ataonareo fa za tsy mora, i tsy mora anabavy etsy no tena fiaraka aminay. Ataovy daholo izay ataonareo. Inona ny zava-nisy avy eo? Tsy hita indray ny lektera na pasitera. Hay le dia tena nabetsaka dia misy le lektera fa tsy hita fa mbola vitsivitsy zany mbola ho avy pasitera mbola inona. Tsy ohatran'ny hoe izy dia ohatran'ny misy zavatra mananana izy no tediavinay ho tediavin'ny tsy izahay hoa fa ny tediavin'ilay devoly vonoina le miala tsiny ah tsy izaho no namono azy hoa fa le ray aman-dreniny no maty le teo e le dadany sa inona any no maty de hoy izy hoe pasteur zany le anona zany fa hoy izy pasteur hoe za fort aho mahery aho de lasa izy nandeha lasa izy nandeha namonjy an'le fahafatesana de mitomany izy de hoy izy hoe pasitera nareo ndray nge mampahery anah de nareo ndray mitomany e de iny maha olombelona eky ny zako ary ange tojo an'izany e fahoriana e fa za nga naninona Tomany kely fotsiny aho fa hoy hoe tena tadidiko ilay tenin'ny pasteur a! Dia za rangah hoa tsy, satria ianao vao manatrika faty izany dia lasa pouvoir be. Dia taiza izay no nandritry ny alina? Ny olona miandry faty, zay mivavaka. Dia hoy zay hoe zany fa faranako amin'izay angamba ilay izy a, dia tsy haiko moa hoe raha misy fanontaniana eo a. Raha tsy haiko aloha hoe ahoana Pasteur, ohatra moa misy manontany eo dia valiako ihany an, aza atao be da be an, dia tsika dia amin'ny farany angambany ihany mivavaka fa izay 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 ilay izy an dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, tsy tsy fanonononako an'ilay anaran'olona rehetra rehetra teo, tsy hoe ireny akory no midika hoe inona, fa na tsy nitondroana azy ianao na tsy niteneniko azy ianao, Satria nge ianao mbola tsy hitako, mbola tsy fantako e! Fa za sûr fa ianao koa aza nge tena mbola manana koa ianao hoe tena hery avy any amin'i Jesosy e! Tena mbola, samy manana daholo ange tsika e! Manana daholo fa tsika no indraindray ohatran'ny varimbariana rehefa tsy mahazo valim-bavaka tout de suite. Any amin'i satana hoa no misy an'izany. Mais eny e, Jesosy manome a! Fa ny anazy mbola hoe misy zaha toetra izy, mbola be dia be. Fa ny an'i satana zao raha miteny hoe mila un milliard tonga dia mitotona eo ilay izy dia hoentina ilay vola. Fa zay mantsy misy fotoana hoe ahoana koa ary zany, nenah ndray ty maty hoa, nefa nen'olona rehefa maty a safoana, tamin'izaho moa no tena saika hiverin-dalana. Hoe fa ahoana ary ity maty vao manara-dia an'Andriamanitra dia maty ny anao. Izany hoe tefena mihitsy izany ianao, amboarina e. Ohatran'ny volamena e. Amboarina be ohatr'izany aho izany dia izy hoe ianao raha sao dia tsy noteneniko ity, izay tsy notenenin'i Andry. Aa, matoa nareo naheno an'izany aho, tonga tamin'izao fotoana izao aho, dia tian'i Jesosy nareo aho. Dia tena tian'i Jesosy manokana mihitsy nareo tsirairay avy aho. Tsika tsirairay avy izany. Dia hoy izy aho hoe, io moa izany izy irery ihany no maka an'io sary io. Fa ho anareo izay mankamaka sary eo a, aza mbola avoaka aloha fa ataontsika surprise ho an'le firenena ity mantsy le CD. Satria ny tena ange zao vao manisaka an'i Toliara dia hitsoakan'ny olona e. Oay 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 Manisaka indray ianao any Fianarantsoa dia efa Andrea oay raha Andrea. Mandeha indray ianao any Diego vao manitsaka ohatr'izao ianao Diego, aza la izy io ma iny? Ha fa tsy izy e ankizy ity e. Mandeha indray ianao Ambatondrazaka dia. Hoana hoana ary dia ahoana fa izy anie izy io e! Hoana hia tena hiandry hitanareo hitsoakan'ny olona ny tena satria matahotry ny olona hoe zany andro zany zany tena le henjana be e! Dia hoy izy aho hoe za rangaha tsy vao tena hitako hoe tena za zany tsy hoe tsy ça va intsony amin'izao fa efa tena ça va fa hitanareo le pitsopitsony kely e! Le pitsopitsony kely le bandibandy kely le amin'ny marary e, reny le mbola sorona de saika hanao an'le asa teny ambony teny aho fa neny mino zany le tena mbola henjana be de aza malahelo hoe tsy tafakatra teny, za moa no nalahelo voaloha fa mbola hiakatra eny foana ary tsy maintsy mbola ho potehana le izy fa efa naheno an'izay zao nareo a, fijoroan'izay fa rehefa tena mananina am'izay neny a de teneniko am'izay pasteur hoe le nijoro tao le olona tao reny pasteur reny no entina fa reny zao efa nalala de am'izay rehefa tonga ao an-trano ao tsy mandehandeha be intsony le ianao mantsy handehandeha ohatr'izao ko reny ange moara daholo tsofoka any aminao any daholo reny mba tsy taitra intsony za fa tonga de hoe efa niteneny andry de mipetraka fotsiny de mivava fa raha zao nareo neny niakatra teny de tafiditra teny a ohatran'izy koa zany hitako hoe lalan'ny Tompo e fa tena anareo tonga de tsy afeniko anareo tsara fa tsy haiko intsony zay tsy haiko e, tsy haiko intsony hoe inona fa ry pasteur ange izy nge angamba mananona eo fa izy nge mivavaka eo fa nitsika maha olombelona tsy maintsy mandeha any le fijerijerena kely majinijinika hoe oay io safiry e oa de mitsiriritra an'io eo oay ay fa mba tonga de vetivety kely ny idirana iny de ianao koa tratra eo fa izy zany a zay aloha zany izy fa tsy hoe rahampitso indray de hoe mandainga an'le ihany zay fa lasa tao am-piangonana zay vava aa na za nge tena tsy afeniko hoe fanontany reo olo reo fa tototo aho miakatra mandeha mbola tsy natory hatramin'ny maly e, afako maly e, zao koa mbola tsy natory satria teo afaka ny tena. Nefa maninona? Nefa ny zavatra nahagaga anahy, bongo maso be izy io tamin'ny maraina, io ary izy io maninona? Tsisy neninona, ohatr'izay koa zay na tsy natory aza, rehefa mitolona eo rangahy, zao mahazo hery foana e, tena tsapako ilay izy ry reto a, tena resy lahatra aho e, tena tsy haiko intsony ny ilazana anazy fa ato Jesosy, dia hitanareo daholo ireo apokapokalipsy ireo, efa mahita 6, 7, 8, 9, 10 aza ao vava miditra ato, ao hono ny andry, zay le lalana, za hono ny andehanana ety. Dia mivavaka aty zareo dia izay tafiditra ato tsy afa-mivoaka. Inona no mahagaga? Izay hita mahita tafiditra ato dia tsy ohatran'ny tsy lasa mivoaka intsony fa resy lahatra izay ry Andry fa ato marina ny tena Jesosy a. Resy lahatra izay ry se a, resy lahatra izay fa reo mbola ho aty daholo reo fa tsy Ianao aza malahelo hoe fianakavianao mbola ao anatin'ilay hoe aza mieritreritra an'izany. Fianakavianao mbola ao anatin'ilay ilay tsy ao anatin'ity finoana ity fa mbola any ivelany dia mitovy amin'ilay marary ihany. Raha izaho no marary na hoe misy olona anankiray marary dia ianao no manana fanahy masina be avy any. Amin'ny anaran'i Jesosy ndry mialà eo mitsangàna mifohaza. Aa izy aloha ny an'azy ny finoanao mbola tsy finoany. Izy aloha mbola mihina fanafody kely izy sy ny anona. Azonao? Fa ianao mantsy lasa farany ianao hoe tsy mety hitsangana ity dia ho tsemboka eo mantsy ianao dia farany hanangana an'iny fa. Entre parenthèse kely, hozy izy Ravalomanana, za ity tsy, eto aty ity izany, eto aty izany olona izany ry Andry e! Iza hoa? Izany any amin'ny apokalypsy izany e! Mba hanonjononjo anah. Fa rehefa izany tsy mihetsika, tifiriko amin'ny basy izany olona izany. Miala fa za mihitsy no manerana. Iza i hamonjy anah? Le ty? Tondroy azy aho. Tsemboka mihitsy le rahalahy tena. Aiza ihany ireo.